Kingam-panahy, nampitondrany lohateny hoe Veloma. Veloma ianao rahavako iny. Aleo misintaka mba tsy hifanome tsiny. Ny fiainana aty toa efa mandaginy. Ka izay tiako ihany io fa tsy izay tiany. Veloma ka tsy asiana mandra-pihaona sy tsy ampitoviana toy nireo olona misaona. Tsy androany fotsiny io fa dia atao mandavan-taona toy ny tany izay efa tena mandrahona. Fandaozana izay tena mampalahelo satria misy ny tsy mety izay ataontsika olombelo. Tsy hamoy fo akory fa sao dia lasa any amin'ny helo. Ka lasa mitombo an'isa koa ireo karazana avelo. Koa ataovy fahatsiarovana sisa ny efa lasa. Fa efa tapitra hatreo kanefa tsy mba toy ny sangan'asa. Ny filazako azy. Ataoko fa dia mahavoalaza ho an'ireo izay marani-tsaina no maharaka eny fa na dia mbola zaza. Ataoko fialana amin'izay izay azo ialana. Kanefa raha ny fanaovam-beloma aty tsy dia fahotana. Satria ny zava-misy koa dia efa saro-bahana. Na amin'ny alina mangiran-dratsy izy ity na eo anivon'ny fahazavana. Ezahina mafy mba tena tsy ho ngôma, ka aleo manala azy mandeha misaoma. Indraindray koa dia ampiarahana kely amin'ny fisotroana rôma, kanefa amin'ny farany dia hoe atao veloma fa. Tsy mandra-pihaona. Mpanoratra, Patrick, na hoe izaho Kinga Black.